Visitez le nouvel espace d'art de vivre au premier étage avec ses larges gammes de luminaires. Tableaux. Tapis. Nappes de table. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolei, toujours meilleur. Art de vivre et Baolei vous présente Viva Événement. Misaotranao tsy misaraka amin'ny fahitalavitra Viva amin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao manatra ny Arabo no manasantsika rehetra anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany avy hatrany dia hiditra amin'ny antsipiriam-baovao isika lalam-baovao nisongadina tamin'ity androany ity ny baolina lavalava tetsy Mahamasina lalao fanindroany mbola niondrika indray nanoloana ny Kenya tamin'ny isa mavesatra 4-30 no tsy misy ny makiny Madagasikara tetsy Mahamasina tsy ho tafakatra hiady ny amboara maneran-tany atahorana ny mety hidinantsika any amin'ny sokajy be mialoha ny hidirantsika amin'ny famitinana ny lalao nanoana hatramin'ny farany ny maki ny mpijery teny Mahamasina ny fitsarana ny lalao no tena nampimenomenona ny mpijery nampitra ny malagasy indray ny maki androany fanadidiana manoana trany izahay izay no nivoaka ny vavan'ireo mpilalao alohan'ny ilazana izy ireo ny sosokevitra toerana nanome tsiny ny mpitsara vahiny izay nilaza fa nitongilana tany amin'ny Kenyanina Le arbitre tsizy mintsy. Raha tena mangalatra, efa miaditra, efa miaditra hafa le arbitre mangalatra. Zay. Arbitre mampiome. De avy eo koa composition koa izany tsy mety tokony démission ny Bertin. Toy ny tiony tsiny izay nomenyireo mpijery ny mpanazatra ho an'izy ireo dia tokony nampiakarina ireo zandrikely ny iomana andray lalao goavana. Toy ny tiony tokony anoloana ireo mpitantana anivo ny federasiona sy ny rafitra teknika. Efa hito ny lesoka monsieur l'entraîneur alo iakarany zandrikely ampanaovy re tenina soroponina fa tsy mety tsony le lehibe ok soera tokony ianao a de mandoho vola aloha vao manao baolina de malagasy koa zany a no ino speak anglisy de tsy ny arbitre zany a zay tiany ataony ny ataony fa eo amin'ny resaka fintantanana aloha mba iova amin'izay fa efa ela be koa ireo olo ireo no teo any amin'ny fédération any amin'ny entraîneur aloha mba iova le izy manoloana ny faharesena androany dia mbola maro ireo mpankafy nilaza fa hanohana trany ary jery baolina ny alahady avy izao saingy atao manampoana kosa ny fidirana mangataka amin'ny entraîneur any maki mba asanjato le zoera fa malany vola fotsiny aza siana fidirana amin'ny sabotsy amin'ny lahady mba ataovy gratuit fa tsy manam-bola toy izay fa banky amin'ny teny anglais rehetrarehetra zay a tokony izy bakely hiakatra ao anatin'ny maki de madagasikara io fa tsy vitan'ireo raha zoko ireo io mana za mezisin fa nitako problèma atsika tsy mahay miparle a de zay le problèma de aloha isolon'izay le zoera aloha fa tsy mety mariky ny tsy fahafalian'ireo mpijery noho ny nataon'ireo mpitsara ny lalao de tazantsika amin'ny sary izao ny fiandrasan'ireo mpijery azy ireo teto ampivoahana voaterina lalàna ny toerana ary nampiana ihany koa ny mpitandro ny filaminana atreto raha alahatra ny ekipa efatra niatrika ity fiadinany tompondakan'ny afrika ho an'ny baolina lavalava ity dia i kenya treto no mitarika izy izay manana isa enina noho izao fandresena roa efa azony hatramin'ny androany manaraka zimbabwe sy namibi izay samy nahita fandresena iray avy nandritra ny lalao ary manana isa telo avy farany kosa i madagasikara izay niondrika trany tao anatin'ireo lalao roa ary mbola tsy manana isa treto amin'ny alady izao indray ny lalao manaraka izay amarina ity fiadinany tompondakan'ny afrika sady fiadina toerana ho an'ny fiadinany tompondaka eratanty ho an'ny baolina lavalava atao an'ny angleterre amin'ny taona ho avy fa raha izay ny isa azo ny ekipa nandeha tokana ny lalao be vatana natanjaka tsara teknika ireo rehetra ireo no tombony tamin'ny kenyanina niezaka ny maki saingy mbola lavitra ndia sy ny fiofanana tokony mbola atao azy ireo arisy ariela volina ny ekipa roa tompo mitsoka ny fanomboan'ny lalao minitra foy manao fahatsoana ny malagasy raha roetin'ny zareo kenyanina mipetraka nisy voalohany dimy loatra nisa teto nanindry ny kenyanina teo ihany koa ny fanarian'ny malagasy baolina ka hain'ireo kenyanina naroatra izany ifanesina ese dimy ny tonga ny kenya tamin'ity fizaram-potoana voalohany ity irai ny voatsara
fitambropolo ny ohatra no isany sarana tamin'ny fitirana voalohany. Miezaka nanamafy ny fanafiana ny makita amin'ny fitirana faharoa, saingy matimomoka hatrany ratsy ny famaranana tsy tafoaka tamin'ireo troisième linina ny zareo kenianina. Ny mafy ny fifandonana nitsangana ny karatra mavy voalohany voaterina voaka ny larana fahaefatra malagasy sy ny larana faraiky ambin'ny folo kenianina. Folo minitra tsy farana ny lalao nahatita isy irayindray ry zareo kenianina. Misy fifandonana nasika ny mpitsara nahazo karatra mena ny larana fahasivy ambin'ny folo malagasy. Ese faharoa voatsara ty ho an'zareo kenianina. Tsy vaky ny atody ho an'ny ekipa pirenena malagasy. Efatra amin'ny telopolo kosa ny isa ho an'zareo kenya. Io isa mavesatra io no noentina hatramin'ny fiafaranany lalao. Miondrika na nyloanany kenya ny maki faharesena faharoa ty ho an'ny ekipa malagasy. Na dia nandeha ilaza ny lalao nanohana ny mpijery tao Mahamasina, ambiance tsoka kiririoka di izany rehetra izany no nentin'ny mpitiny maki nanohana ny ekipantsika mitsanga mitoetra ny fiatombohan'ny lalao no tena nahoraka ny teny Mahamasina. Nanakaiky ireo mpanohana hitovy Rakotondravony sy Yves Janel. No nisa teny amin'ny solaitra be nitsanga mitoetra ihany ny mpijery teto Mahamasina, variana tao anatin'izany ihany koa ireo mpijery mpanohana kazarana na inona feo rehefa misy kosa nefa ny baolina hoentin-tanana dia raikitra indray ny fanohanana. Ho an'ireo mpijery dia mandeha hatrany ny torohevitra na dia tseny ireo mpilalao aza. Teto indray aty amin'ny gradin dia mitoetrany ny fanohanana tamin'ny alalan'ny fitsofana ny anjomahara ankaherezana ireo mpilalao malagasy. Ny fanentanana tamin'ny alalan'ny mikro nataon'ireo mpanentana avy amin'ny foe no anisany nanome hafanana tety Mahamasina. Izay ny ambiance fa atahorana hoy Bertin Zoto ny ivarianantsika any amin'ny sokajy be na izany aza lalao lehibe no hiandry amin'ny andro fahatelo kivy ny rehetra saingy izay aloha ny tety Mahamasina. Raha ntsika takizao ny fanazavana hoentin'ny mpanazatra. Tsy afenina aloha fa efa manomboka mety miverina groupe be tsika angamba, ary ho anahy manokana aloha dia aleoko ary hoe miainga groupe be raha hitondra génération vaovao. Takizao kosa ny hevitry ny mpilalao ho ambola tetsy Mahamasina trany. Ny olana teny ambony tera tsisy fa zay resaka regle d'avantage, zay zany nitanay olana ao anay teo hoe le baolina tokony toy lalovinay nefa tapahana le avantagenay, dia tsisy azonay ataoko tapahana vanile tosy avyse ohatra zany. Dia tsisy azonao atao satria la avantage tokony mbola andeha aloha, dia nefa tonga dia tapahana avy atsany le izy, dia tsisy azo atao. Mezaka manazavatsa ihany, manazava ihany zany ny kapitena ny ambonytera e ahoana ny arbitra ny antomatongo jova izy ny eo dia zay manaraka fotsiny zay. Fananjary fidadiavam-bola ho an'ny maro ny fisian'ny lalao tetsy Mahamasina iny bizy na saingy tafiditra ao anatin'ny fanohanana ny maki maitso fotsy mena ireo no loko nandravaka tamin'ireo satroka namidy nanodidina ny Mahamasina. Ny maraina teo no nanaovana ity fanadidiana ity. Satroka, t-shirt, survety, mazava ny safidin'ny loko sainam-pirenena malagasy. Omaly, tsangantony aza ho an'ny Jozy. Rolahy izy ireo ny tsy maintsy namita ireo satroka ao amidy ho an'ny androany reto tamin'ny telo maraina vao vita ny asa. Natramin'izao aloha mbola tsy natory mihitsiny a, fa tonga dia niaro tory be mihitsiny. Fotoana kainana aloha mbola tsy misy fa mihinambary fotsiny angambany dia miasa foana. Arevaka ny lokon'ny sainam-pirenena fotsy, mena, maitso, ireo no andravaka ny kianjan'ny Mahamasina. Fomba iray entina nampihana ny maki mandritra izao lalao atrehan'izao. Iainantsika malagasy a an'ilay lalao iraisam-pirenena ray ampihatra noho itsika sy mba hoentina hanosehana ny maki ihany koa ara-moraly. Manampy be azy ireo a ny fahitanantsika miakanjo ny sainam-pirenena, izany hoe fotsy fotsy mena maitso. Fanotronana, fankahirezana azo ely ireo mpilalao ny maki raha vatany vo hitodika amin'ireo mpijery misalotra ny lokom-pirenena. Izay ny vaovao mandidina iny baolina lavalava iny, fa hivadika eo amin'ny pejin'ny politika isika mandeha nyresaka eny amin'ny antenimieram-pirenena. Solombavam-bahoaka miisa enimpolo eo eo no mieritreritra ny ametraka fitsipam-pitokisana ny prime ministra sy ny governemanta. Misy amin'ireo solombavam-bahoaka no efa naheno ity resaka ity, ao kosa ireo nilaza fa tsy misy izany resaka izany. Inona ny tena zava-misy marina? Aina Muriel sy Nizara Randriantsoa nanao ny fanadidiana.
Ety amin'ny lapany Tsimbazaza, vitsy ireo solombavam-bahoaka nanatrika ny fivoriana. Ny lamina tsy nisy fivorivoriana momba ny fitsipaham-pitokisana. Nanomboka omaly ity resaka ity no niely. Solombavam-bahoaka avy amin'ny ankila firavalomanana, ny ampy ampahany betsaka amin'ireo tsy miankina ary ny mapara no voalaza fa efa nanasiny ny taratasy mangataka ny afahan'izy ireo mametraka ny fitsipaham-pitokisana amin'ny Prime Ministra sy ny governemanta. Si teny andrena solonyaiko na iray amin'ireo solombavam-bahoaka efa naheno ity femely ity. Ny amiko aloha latsaka katerena izao firenena izao. Mila fiaraha-miasa, mila fifanampiana ho anatin'izay zavatra. Mbola tsy niasa akory ve dia efa hitady krizy vaovao isika. Fa za tsy mino hoe depute rehetra handeha hiroso amin'izay aloha amin'izao fotoana izao. Fa fahitako azy a dia misy depute sasatsasa mety manana eritreritra an'izay. Fa raha depute rehetra tsy de mino an'izay loatra aloha. Ny hafa kosa milaza fa tsy mbola misy resaka mikasika izany ary toa hita ho malaina nanoloana ny fandraisam-peonay. Mbola naheno momba an'izay mihitsy a. Ka ny fitondrana mbola tsy niasa moa ve inona nanaovana censura sy mbola tsy hitako loatra. Aloha izy hiasa rehefa hita ny asany fa tsy mamoaka raha dia vita eo ny toy. Hoay manokana zany dia avy aloha aloha hiasa ny gouvernement mbola 5 mois zay a vetivety ny PGE ny programme géral de l'état lany tato PDB lalàna mbola sy tonga tato a dia hoay manokana tsy dia mbola mankasitraka zany motion de censure zany a. Tsy haiko hoe iza mandefa resaka an'izany fa tsy ato renge tsisy resaka an'izany mihitsy aza iza amin'izay raha tsy mahalala an'izany. Fandroany amin'izao no nisiana resaka momba ny fitsipaham-pitokisana ataon'ny parlementa amin'ny governemanta. Omaly asana fifandrifinjavatra fa niezaka ny nandamin-dresaka ny filohan'ny anteny mirapirenena Jean-Max Rakotomamonjy. Mahavita azy ve ny governemanta ny Colo Roger any ady hevitra. Famotsim-bola sy ireo paikady entina miady amin'izany izay no lohahevitra nodiniana nandritra ny fivoriana hatria ny be sy ny maro teo anivon'ny antenimieram-pirenena androany. Ireo tompo nandraikitra teo anivon'ny samy finina no namelabelatra ireo lalàna rehetra mifehy sy manasazy ny famotsim-bola eto amintsika. Hatreto ireo toromarika tao anatin'ny recommandation de Gafi no iaingana amin'ny ady amin'ny famotsim-bola rehetra. Io ihany koa no fifanarana mifanandrify amin'ny zava-misy ankoatra izay mbola ampiasaina indrindra ihany koa ny fifanarahana na ny convention de Palerme sy ny convention de Vienne. Nodinina ihany koa ankoatra izay ny makasika ny fanampiana ara-bola atao amin'ny resaka fampiororoana. Fantondra fanampanazavana makasika ny fitantanana ny vola makasika ireo tombontsoa sy zoan'ireo solombavam-bahoaka eo anivon'ny antenimieram-pirenena i Andriana Solonyaiko sy teny androany no tsiahivony hatrany fa niainga tamin'ny tsy misy ny fampandehanana ara-bola atao amin'ny sampana ny nampiandraketana azy. Hatramin'ny 25 jona no makaty kosa efa voaloha amin'ny ampahany lehibe amin'ny tetibolana tokana ho an'ny solika efa voaloha ihany koa ny karaman'ireo solombavam-bahoaka. Takzao ny fanazavana hoentiny député Andriana Solonyaiko sy teny. Bureau permanent dia nanapa-kevitra noho ny fahatarany karamana teo iny, noho ny fahatarany carburant, noho ny fahatarany ry ny zony tokony ho azy dia nanapa-kevitra zahay nitady solution nanampina an'ireo député ireo ny karama de voapehe daholo amin'izao fotoana izao. Ny carburant nanomboka tamin'ny 26 juin hatramin'ny androany zahay zay tonga eto dia nahazo ny anjarana fa ny sasany mbola tsy nahazo ny anjarany dia mbola tsy eto toerana. Misy arere sasany mbola tsy vita ao anatin'ny mijery an'izay zahay amin'izao fotoana. Tapany faharoa amin'ny Viva Evenement ny vaovao ny fampandrosoana ny eny amin'ny tontolo ambanivohitra no anomboantsika azy. Fotoana ny fararano izao ho an'ny ankamaroan'ny mpamboly vary eto amintsika. Fotoana izay mahambanty ny vidim-bary noho ny fitobany eny an-tsena. Ny mahagaga tokoa amin'ny fotoana tahaka izao mamora ny vary no tena mivaribary ny mpamboly kanefa dia tsy maintsy vidy indray amin'ny fotoam-pahavaratra mahalafo ny vary. Fantrana no nateraka izay fomba izay tsy misy mpamboly modely. Ity misy mpamboly modely niona tamin'ny mpanao gazetinay tany amin'ny tapany andrefa nafotany. Tsena nanalavory
commune Nazad, kilométrage à Ewe, Mialanantananadiv, Tiani Fachitasi. Maresaka n'tsena eto ary ity no tsena lehibe indrindra amin'ireo tsena eto amin'ny faritra Itasy. Mifangaro ny mpividy sy ny mpivarotra, ny mpivaribary mitondra amina kitapo roa na iray mitovy ny fanambarana ataon'izy ireo noho ny fahasahiranana. Misy hoe fahasahiranana dia tsy maintsy mivarotra. Ino izay hoe fahasahiranana mahatonga? Ohatra ny arabola, misy zavatra atao. Dia vidiny aloha amin'izao tena mitambotsa be dia vidiny. Satria ny mamavatra ny raika tianay izao manombana dimanjato sy roa arivo nomen'ny olona. Izao vanim-potoana izao anefa ny tena ambany ny vidim-bary. Ireto tantsa ireto izay vidy vary indray afaka volana maromaro. Ho avy roa enina ny vidiny ivarotana azy ankehitriny ny ividianana amin'ny fotoana io. Simon, izy no mpamboly môdely. Mpampianatra no nivadika ho mpamboly. Ity fitaovana fanakorozoana vary ity dia azony noho ny fanambarana ny herin'ny samy mpamboly. Kapitely izao tena vety mary dia vary somary maivana raha misy akoho fa azo averina averina faharoa ny akoho fa avoaka makany. Manambatra ny heri ny tantsaha, io ny fomba hitany Simon mety indrindra hiarovana ny tantsa tahaka azy sy hivarotra vary amina vanim-potoana tahaka izao. Zany ahitana hoe tamina tantsaha aloha dia hoe tsaratsara kokoa raha mba mieritreritra ny ampifandarahana ny mpamboly dia inona no sehitra eo amin'io lafiny fierana zotram-piariana io hoe inona ny tsaratsara kokoa fa hanambazana tombo. Dia izay ny midirany tamin'ny famokarana masomboly. Dia nahatonga anay hivondrona ao anatin'ioly kooperative io a eo amin'ny lafin'ny famarotana mihitsy no ilaina an'ilay fivondrona ny tantsaha mba tsy hivoana ho lasan'ny hafa no azo tombontsoa amin'ilay vokatra fa mba avy amin'ny tantsaha mihitsy dia mivatana ao amin'ny tantsaha ilay vokatra azo. Io ihany koa no nafanina mpiakatra zato isanjato ny vokabariny. Itiny masomboly mailaka araka ny fiantson'ny mpamboly azy ary efa fantatra manerana ny nosy ankehitriny. Ity no atao hoe vary mailaka, izay ny fanarana fitaky ny tantsaha aminy. Fa raha ny anarana teknika dia io no atao hoe X265 vary mailaka. Ny faharetany vary io a eny tanimboly miainga ho mpamafazana raha vao mitsiry izy mandra-piakatra dia efa bolana tampony roapolo amby zato andro. Zay zany toetra ny vary io. Manahoana matahodrano ve io? Tena mila rano io nefa matanjy fampindrano io vary io. Mandidina ny enina taona isaky ny hektara na ny vokatra azon'ny tantsaha ny vondrona tato amin'ny fikambanandry Simon noho ny fizarana traikefo sy ny teknika ny volovary maroanaka. Alafim-bavahoa fatanteraka kosa tsy misy ambony lalàna ny lalàna izay an'ny vahoaka ary tokony ampiarina mitahaky ny fanajana sy ny fampiarina ny didim-pitsarany i maître Willy Razafinjatovo amin'ny raharaha mahakasika ny fitrandrana vato kristal hataona teratany sinoa iray teratany sinoa izay nahazo alalana mazava amin'ny asany. Ny zava-miseho anefa misy tompona andraikitra ambony nanome baikony amin'ny anoeran'io didim-pitsarana io. Miantso ireo tompona andraikitra amin'ny fandraisana andraikitra isanambaratonga ny hitipy solo vava ity harantsika takzao ny fanazavany. Rehefa namoaka didim-pitsarana ny voaka malagasy manana fahefana avy azy amin'ny président repoblika anakany didim-pitsarana samy ove président mandangy ireo olonreo a fa misoloky amin'ny anaran'ny président repoblika ka raha misoloky ireo olonreo a tokony andraina ndraiky ny président repoblika amin'izao fotoana izao na milaza izy hoe zako nanome an'io zavatra io a dia apetraka ay mifanteny hoe fahefanavy azy amin'sy le président no nananao anakananao didim-pitsarana fa raha tsy izy nanao an'izy a tokony andraindraikitra izy hoe zao le bonne gouvernance resanreo sonandro a vao nanaovana tatsy amin'ny sesi tatsy amin'ny afakomaly tatsy amin'ny ministère affaires étrangères hoe bonne gouvernance zao reo zao io izy io hitsakitsahandry zareo amin'ny tendany le voaka malagasy manokany didy sy anana.
Faratsia ivina natratra folo taona izany hoe kristal tanaty gontsy miisa 13.7 no notrandrany ilay teratany sinoa rehefa nosakana ny mpitandron'ny filaminana teny an-dalana nefa nientana dia nisy sivy gony tsy hita araka ny fanazavana atrany misy amin'ireo hiraka avy amin'ny mpitandron'ny filaminana no nanambara fa misy tetibolo hatrany amin'ny 4 tapitrisa sy 4 miliara ariary ny vola ampiasaina ambadika ity raharaha ity. Fa omaly sy nanatitra ny fanambaram-panana ny teny anivon'ny birao maleo tena miady amin'ny kolokolo sy ny ministry ny jono sy ny arena andranomasina fanambaram-pananana izay ahiny rehetra ho fanamarina tena noho izy ministra voalohany sy ao anatin'ny governemanta nanao izay fanambaram-pananana izay. Fa momba ny kolokolo sy ao anatin'ny governemanta kosa mampametra-pantanina ny rehetra ny fandehan'ny vola nomen'ny orinasa filatex ho an'ireo ravatrano tetsy ankadim-bahoaka vola mitetina 5.5 tapitrisa ariary ary nomena notantanin'ny ministeran'ny mponina ny 2.5 volo io izay nanjavona treto tsy nisy afa-tsy 5 tapitrisa ariary ihany mantsy no fantatra fa tonga tany amin'ireo ravatrandro ity raharaha ity izay ametrany maro fantaniana ihany koa any amin'ny fangararan'ny fitantanany sy eo anivon'ny governemanta. Avy eo amin'ny pejin'ny sosialy kosa ho fanomanana ny fanadinana nanolotra fanomezana sy fahatsiarovana ary fanampiana ho an'ireo mpianatra teo anivon'ny EPP manakambahiny iray ireo mpianatra teo anivon'ny sekoly ambony ASEM matetsy manakambahiny. Fahatsiarovana natolotra ho an'ireo mpianatra rehetra teto amin'ity EPP ity ary fanampiana ara-pitaovana tahaka ny trousse complet ho an'ireo klasy mpanadinana sy ireo mpampianatra. Tsy mpapaika fanaon'ireo mpianatra eo anivon'ny sekoly ambony ity no nafany nanao izao hoentsika ara-tsosialy izao. Ao an'ny vaovao ny mondial 4.5 takizao ny voka-dalao narahantsika ho maly lavo ny Argentina tamin'ny isa iray no ohatra i Suisse raha nivoaka mpandresy tamin'ny isa roa no iray nanoloanany Etats-Unis kosa i Belgique ireto ekipa efatra ireto araka izany no namarina ny dingana ampavalon-dalana ho an'ity mondial 4.5 ity tafakatra ho andingany ampahefa-dalana anampy an'i Brésil sy Colombie, Pays-Bas sy Costa Rica ary France sy Allemagne araka izany ireo ekipa roa nivoaka mpandresy somaly ireo Argentina sy Belgique ny dingany ampahefa-dalana izay anomboka amin'ny zoma fa 4 volana jolay izao raha ny fandaharam-potoana amin'io andro io amin'ny 7:30 ora eto amintsika no anomboan'ny lalao hionan'ny France sy Allemagne aorian'izay kosa amin'ny 13:30 ora alina ny lalao hionan'ny Brésil sy Colombie. Avy eo amin'ny tontolon'ny zavakanto kosa ny sary sikotra io no nilomanosan'ny Solomon Rakotomanana hatramin'ny fahazazany kanto tsy mora ny mitady azy hoy izy saingy tanjony tsy hapetrany io amin'ny asa ataony takizao. Miavaka ny sary sikotra ataony Solomon Rakotomanana ary mitondra rivo-baovao ho an'ny sary sikotra eto amintsika nyona tamin'ity mpanakanto ity ny mpanao gazetinay anay sosy Njara Randrentsoa. Kanto, atsarana, fahasamihafana, izay no azo ilazana ny asa sikotry Solomon Rakotomanana. Hita sorotra amin'ny asa tanana ny fitiavana sy ny finiavana amin'ny famolavolana ny hazo. Fahaizana izay no lovainy avy amin'ny razambeny, avy any ambositra sy ny fitiavana mampiana tena. Art du bois vivant zany a, ny tena moa efa ela no nanao an'ity zavakanto sy asa sikotry ity a, dia mbola miezaka manrakariva mamelona mio asa tanana io zany hoe mahavivant any zany a misy frehana isaka araka ambanim-potoana zany misy frehana isaka mivanim-potoana ny zavakanto de mirona ny tena hoe rahanenga tany amin'ny resaka figuratif zao a de mandalo any resaka abstrait a na ny contemporain nefa ny a mbola mijoro anatiny zany a hatramin'izao sy amin'izao taona anyteny zao zany mazazao hoe mbola vivant. Anisan'ny tena mampiavaka ity mpanao sary sikotra ity ny sikim-potolo izany hoe fahaizana manindra ny asa vita sy ny akora mbola ho volavolaina. Ao ihany koa ny fahaizana mitrandraka ny art abstrait falimolavolana amin'ny fomba hafa
ibika mandravitra ny akanton'ny vatan'olombelona. Tontolo a hoe misy azo vangana bolabolana azo izany zao a dia apahany amin'io a no sokirina sy amboarina tsara dia ny apahany avela dia alalana hoe ty le azo no amboarana azy dia somary misy zavatra mifanohitra eo zany le hoe vita sy mbola tsy vita zay anisan'ny mahafinaritra any manao azy satria mampisongadina tsara an'le asa vitany ataonao zany le izy a sy ny tontolon'le azo voaningana ary anisan'ny hoe tia ny mpanjifa ihany koa dia ty zao a sary anankiray a vita amin'ny hazo tokana dia ty sary ity tsy dia tsy ao anatin'le hoe sary hita sary mivaingana ohatrany hoe figuratif fa ao anatin'ny abstrait zany zany hoe manjavozavo na alalana azy hoe olona mandinika io penseur io zany olona mandinika zany hoe olona mandinika lizy fa tsy misy tarehany fa lehibika sy endrika lizy fotsiny zany no milaza hoe mandinika io olona io fa tsisy tarehany izy tsisana delibika fotsy zany nanao zany hoe penseur abstrait zany. Tsy mora ny manao zavatra, iray volana eo no avy tany sary sikotra iray ary miankina amin'izay faharetana izay ihany koa ny vidiny. Valeotsariary, io no sary sikotra lafo indrindra atao amin'ity varotra fampiratiana ity. Sary sikotra izay vita amin'ny andramena, fanajana ny tontolo iainana, anisan'ny filamatry Solomon Rakotomanana, akora efa nahazerany rivo-doza avokoa no ampiasainy. Tena tsy manabaka hazo fa reny hazo akora azeran'ny rivodoza saika mandeha isataona eto amintsika ireny a no ampanjariana ho zavakanto na reny le sous-produit an'ireny zavatra naondrana bolabola ondrana ireny ara tsy lanin'ny mpanao asa tanana ao anatin'ny hoe mbola taonany maro dia hoe ty zao sakotra sary anapory foana fa manjifa ny zavatra efa simbako a sy ny zavatra hoe mianjera satria fakana hazo anankiray zao sakana zakaranda io zay ny anjera tamin'ny faritry ny anosy. L'expérience est un escalier dont chaque marche est une montagne, izay no teny filamatry Solomon Rakotomanana nentiny nampiarina tamin'ny fiainana, teny filamatra izay hita taratra amin'nyreto sary sikotra ireto. Art du bois, art vivant, chiou, non etni Solomon Rakotomanana, hapano sarsikotra avy any amorony mani, anisantatra ny zavakanto tiany amin'ny hôtel Le Louvre Antaninarenina, ananomboka omaly, fafinaretany maso, fafinaretany tanana, iteny avokoa, andritra ity volana Jolay ity. Fa navoaka tamin'ny fomba ofisialy androany any Rakikira faharoa mitondra ny lohateniny hoe aviavy an'ilay mpanakanto Gangsta Bab. Arahantsika takzao ny fanazavany. Nivoaka tamin'ny fomba ofisialy a androany ariva vao teo zany ty album faharoa ny Gangsta Bab ty. Aviavy no lohatenin' izy ty a zandry n'ilay album voalohany a amontana, isany amontana dia roa ny aviavy a, misy hira valo ihany atao anatiny a, tsy niova ny fomba fandrafetana azy, zany hoe mbola mifangaro ihany zany a ny oabolana, ny poezia, ny tonikalo a, ny rima ary ny mozika tsaratarea ao anatin'izay. Fa niova fotsiny tato amin'ity album faharoa ty a dia somary ny ampy a groove bebe kokoa, zany hoe somary a mandona bebe kokoa zany a ny instrument ao anatin'izay a mozika atao anatin'ity aviavy ity zay. Ny zoma izao hetsy amin'ny AFT andavamampa ny fampisehoana ataony Gangsta Bab amin'ny enora sy sasany ariva fotoana ihany koa hivarotana ny Rakikira aviavy. Izay no manakatona ny fampalalam-baovaontsika tamin'n'ity hariva ity. Mankasitraka antsika rehetra nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany amin'ny valora sy fahefany ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay rapitso amin'ny roa ambin'ny folo ora sy fahefany kosa ny vaovao manaraka eto amin'ny fahita lavitra viva ao anatin'ny midi événement filma tompoko. Visitez le nouvel espace d'art de vivre au premier étage avec ses larges gammes de luminaires. Tableaux, tapis, nappes de table. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Art de vivre et Baolai vous ont présenté Viva Événement.